Assurance AVA tsy njovidiny zao no avy ny fianakavianao. Aro manolotra ho anao ny Logité. Bijouterie Santia mividy volamena manolotra anao ny Logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Yokany fahombiazana miaraka amin'ny Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy fahina miendriny 5 centilitatra. C'est un vrai délice. Avec Bonobon, Logité rempli d'émotions. C'est mou. si doux. Mogul, c'est trop bon avec Logité. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny Logité. La saveur ultime des fruits. Profitez de l'ouverture de notre magasin et gagnez une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium. VTI, prêt à vous servir. manolotra ho anao ny Logité. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous présente Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Zoma fa 17 volana aprily taona 2024 amin'ny fitora sasany maheray minitra zao miarabantsika tompolasy tompoko vavy manasantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Nanao fanambarana androany ny groupe des experts nationaux ny amin'ny tokony anitsiny ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana ny lalàna amin'ny feny fividianana izay nakatoavy ny antenimera rotonda. Mandidina ny 4,000 ny fahazondalana efa nozaraina tamin'ireo mpitrandraka arena kibon-tany teto amintsika. Amboarina ny apahany fefilovaka izay niteraka fahasahiranana ho an'ny mponina amin'ireo commune 5 eny Antananarivo Atsimondrano. Efa miroso amin'ny fampiasana angovo azo avoazina isika amin'izao fotoana izao. Ao Frantsa dia fantatra kosa izao fa nokendain'ny reniny izay tera tamin'ny malagasy ny zanany mirahavavy. Falitafaraka aminao tompoko lasy tompoko vavy asainay ianao anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Ireo vaovao mahakasika ny pejy politika sy mahakasika ny arena kibon-tany no noentinay ao anatiny alaona ho any androany. Rehefa lany teny iviny Antemera-Pirenena sy teny iviny Antemeran-doholona ny volavolan-dalàna ifeny fifidianana izay isy eto amintsika dia oentina enivin'ny fitsarana vombalam-pandrenana izany. Nanao fanambarana ary androany ny groupe des experts nationaux ny amin'ny tokony anitsy ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana ny lalàna amin'ny feny fifidianana izay nakatoavy ny antenimera rotonda. Misy andalana manohitona amin'ny fahafahan'ny olom-pirenena hoy izy ireo ao anatin'ny lalàna. Eo ihany koa ny andalana izay nambaran'izy ireo fa manilika kandida. Mitaritra ny vaovao ary Irina Andremalala sy Dolphe Rakotoniaina. Ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana no tompo-teny farany amin'ny fankatoavana ny lalam-pifidianana. Rehefa nolan'iny antenimera-ndoholona sy ny antenimera-pirenena izany lalàna izany dia andrasana ny famoahan'ny HCC ny fahitan'izany ao anatin'ny 5 andro. Manoloan'izany mangataka azy ireo hanaja ny lalam-pandrenana ny groupement des experts nationaux tsy tokony atao sakana anilihana kandida ny lalàna ary namafisin'izy ireo fa ankamehana loatra ny fandiniana izany teny anivon'ny antenimera. Anisan'ny antom-pisin'ny HCC fitsarana avy lalam-pandrenana zany dia niaro toy ny anak'Andriamasina lalam-pandrenana mba tsy vohitsakitsaka na anafoana ka anafoana ireo lalàna zay tsy mifanaraka amin'izany lalam-pandrenana izany. Fa ny mpitondra fanjakana sy ny fitsarana dia tokony hanaja sy hanao zay hanaja ny zo fototsy ny malagasy zay hita fa vohitsakitsaka ankehitriny.
Anisan'ny notsekerana izy ireo ihany koa ny andalana vitsivitsy eo amin'ny lalam-pifidianana toy ny andalana faha520 sy ny faha450 ka nanambarany fa tokony hitovy ny antota taratasy-pifidianana sy ny lavitondro apetraka amin'ny bileta tokana. Noho izany, manao antso avy amin'ny tompona andraikitry ny fitsarana avo amin'ny momba ny lalam-pandrenana izy ireo mba handray ny fangatahana izy ireo mba ho fitsonjovana ny fitoniana. Ny tolona ataonay aloha ny anio dia ny manazava ny antso ny tompona andraikitra ao amin'ny HCC, ny andiniany tsara, ny tsy mahapety, ny tsy mampilamina an'ilay lalàna. Ny fifidianana ilaina, fifidianana anaty fitoniana. Izay aloha izany tena zavatra tokony hoe anairana atsika rehetra. Zany fifidianana zany tsy anamarina ny tena koa. Zay zany ny afatray ho an'ny candidat, zahay reto misy candidat eto. Tsy fanamarina ny tena, tsy fanadiovany teny io. Fa kosany tsy faniliana koa. Nabaran'ny olona zoky olona iray fa tsy mifanohitra amin'ny lalam-pandrenana velively lalam-pifidianana izay napetraka. Momba ny bileta tokana ihany koa dia efa nilazany teo anivon'ny senivo izy fa bileta tokana hatrany no ampiasaina mandritry ny fiodinana roa amin'ny fifidianana, anafoanana ny osoka sy ny alabato. Farany no mariny ihany koa fa fambolena korotana no tanteran'olombitsy amin'izao fotoana izao. Mazava ho izy ary efa nianina ny anao fahamarinana hatrany ny mpikambany HCC. Feo amin'ny fiara-miasantsika amin'ny any ivelany kosa. Nototsaina androany teny mahazo arivo ny fikaonandoha teo amin'ny gouvernemanta sy ireo mpiara-mombonantoka. Fivoriana izay tafiditra ao amin'ny groupe de dialogue stratégique notarihan'ny Prime Ministre Mahafaso Nandrasana Olivier ny mpandrindra ny vondron'ny firenena mikambana kosa no nitarika ny délégation'ireo mpiara-mombonantoka notron'ireo ministera ny sehatra tsy miankina ireo parlementaire ny fiarahamonim-pirenena ary ireo fikambanana miady amin'ny kolikoly. Tanjona amin'izany ny fampiresan'ireo vondrona ireo amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Jerry Edouard sy Tol Farakotoniaina. Fametrahana tanteraka ireo fanampahan-kevitra izay noraisina nandritry ny groupe de dialogue stratégique andiany fafolo no natao tamin'ity fivoriana andro an'ity hoy ny Prime Ministre Olivier Mahafaly Nandrasana. Araka izany dia noaramaso ny fanamafisana ny ady amin'ny kolikoly, ny fijerena akaiky ny toetra rany atsimo ary ny famiharana ny paikadiny natao dinasy. Tena nisy izay adi-hevitra izay tsy nisorona avy amin'ny rotonta izay satria ny tanjona zany dia ahafahana miroso amin'izay ezaka ny teneniko izay na ady amin'ny kolikoly io na ezaka ataontsika zany ho fampandrosoana ny any atsimo ary nandrindra koa zany ny fitodiatsika amin'ny ho avy amin'ny fanatratrarana izay tanjona mampisidratana telopolo sy roa arivo izay sy izay ngamba ny zavatra tompona andraikitra avokoa ny tsiraray amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Mbola mafiorina ny fiarahan'ny firenena amin'ireo praimombonantoka hatramin'izao. Tsika firenena manana ny fiandrianantsika souveraineté nationale nefa tsika tsy afaka miolo-korery ihany koa satria betsaka ny fahasairanana na firenena zay laza azy matanjaka indrindra aza dia mila zay fiarahana amin'ny firenena hafa zay no ilantsika ireo communauté internationale manampy antsika amin'ny lafiny rehetra zareo ary tsy hoe fanampiana amin'ny lafiny enti-manana fotsiny, fanampiana ara-kevitra ary fifanampiana. Mbola hitoy hatrany ny fiara-midinika tahaka ity natao ity izay ho tanterahina ary hiompana amin'ny fikarakarana fifidianana indray, eo ihany koa ny hiatrehana ny mety fisian'ny valana retina pesta araka ny fanazavana voaray. Fa ny arenan-kibon'ny tany no isan'ny mamelona ny arikarena amin'ny firenena iray. Eto amintsika dia manodidina ny 4,000 ny fahazon-dalana efa nozaraina tamin'ireo mpitrandraka hatreto amin'izao fotoana izao dia mbola mitohy ny fanomezana izany fahazon-dalana izany saingy manaraka fepetra entitra hoy ny filoham-pirenena tamin'ny mihoatra Miarinjatofo Sisoa Randretsalama. Tafiakatra 4,000 mahery amin'izao fotoana izao ny fahazahoan-dalana hitrandraka navoaka ny fanjakana nanomboka ny taona valo sy roa arivo. Fahazahoan-dalana izay matetika miteraka olana satria malagasy no mangataka, saingy io malagasy mangataka io avy eo no mivarotra ilay fahazahoan-dalana any amin'ireo vahiny ka mampisy korontana. Tsy mahagaga rehefa avy eo raha miteraka olana ilay izy satria fantatrao ilay mpangataka fa tsy fantatrao tsony any amin'ny farany hoe iza ny lasa mividy an'ilay izy dia iza ny lasa mitrandraka an'ilay izy ary miteraka olana ilay izy satria lasa tsy tratratsika ilay tanjona eo amin'ilay fampandrosoana zany na eo amin'ilay faritra na eo amin'ilay firenena. Noho izany indrindra no nametrahany fanjakana fepetra entitra manoloana ireo mangataka fahazahoan-dalana hitrandraka nanomboka ny taona 7 sy roa arivo. Ny orinasa Toliara Sensa ohatra
izay vao nahafeno ny fepetra rehetra mikasika izay fitrandrahana izay dia nahazo ny fahazahoan-dalana feno tamin'ny filan-kevitry ny minisitra faranteo. Amin'ny toliara siantsio fantatrareo tsara ny faritra tsy mandrefaniny fa efa tena ela be mihitsy amataonany maro no nandeha ny lafiny fikaroana momban'izy io ary dia nandeha daholo reo fitsirihana maro samihafa eo amin'ny lafiny tontolo iainana, eo amin'ny lafiny fitaterana sy ny sisa ka dia iteraka asa be dia be iny, iteraka fanamboarana foto-javitra asa be dia be iny ary iteraka vokatsoa ho an'ny firenena koa. Tsy any ihany misy an'izay fa mifaritra maro samihafa. Nomarian'ny ministry ny Arenakibon'ny tany fa tsy ny isan'ny fahazahoan-dalana nomen'ny fanjakana no ahafantarana ireo vokatry ny fitrandrahana eto amintsika. Amin'ireo 4,000 eo amin'ny 50 ihany mandoa moatany $5,000 par an. Hitantsika amin'izany tena kely anie zany resaka mihina jereny vitsy kely zany mandoa moatany $5,000. 4,000 nefa permis nefa 50 mahery ihany mandoa plus de $5,000. Nosokafana androany ny hetsika fampisehoana momba ny Arenakibon'ny tany sy ny solitany teto Ivato, fotoana izay hanomezana lanja ny harena ambanin'ny tany eto Madagasikara. Mahery ny 700 ireo mpampiasa vola mandray anjara ary vinavinaina hamokatra asa ho an'ny malagasy ihany koa ity hetsika ara-toe-karena iray ity. Ity hetsika ity izay nisokatra androany ary aritra 3 andro eny amin'ny MBC Ivato dia hetsika momba ny Arenakibon'ny tany sy ny solitany. Ampionana ireo mpisehatra eo amin'izay tontolo ny arena Ankibon'ny tany izay no tanjona amin'ny hetsika. Mahery ny 80 ny trano efa hita eny an-toerana. Ankoatr'izay dia misy famelaberarana sy fizarana traikefa momba ny ambanin'ny tany, solitany sy ny fitaovana ihany koa mandritra izay 3 andro izay teny an-toerana ary mitatitra ny zava-misy amintsika miotra miaron-jato sy zora Andretsalama. Fampisehoana ny rehetra mikasika ny Arenakibon'ny tany, solitany ary ireo fitaovana samihafa mandritra ny fitrandrahana izay no hita tetỳ amin'ny Menine Business Center Ivato nandritra ny 3 andro. Fotoana lehibe ionan'ireo mpandraharaha, mpitrandraka vaventy sy madinika ity hetsika iray ity. Ifanja ohatra dia efa mpikirakira ny resaka vato hatr'izay. Mandray anjara amin'ny hetsika izy mba ampahafantarany amin'ny rehetra ny fisiny. Dia ho fampandrosoana sy ho fampahafantarana ny olona rehetra eto Madagasikara ny resaka Arenakibon'ny tany. Hoe manana an'izao toerana izao tsika hoentina mampandroso ny arikarenantsika izay ambanin'ny tany ho an'ny resaka vatosoa sy ny resaka volamena, ny petrôla, rehefa resaka Arenakibon'ny tany rehetra zany. Toy izany ihany koa itinina dia ezahany avohitra amin'ity hetsika ity ny fanentanana ireo mpitsidika fa betsaka ny zavatra vita amin'ny vato. Tableau ity zao vita amin'ny vatosoa rehetrarehetra. Tsisy tainty mihitsy io fa vato naturel zany ny totoina dia sy vanina araka ny aminazy io dia manao ilay sary dia ato zao ny zantin'ilay nampiasaina ireo daholo le miraka tany anarany ity dia ny vidin'ity zao eo amin'ny 200,000 ariary. Mandritra ny 3 andro dia hisy ny famelabelarana arahana ady hevitra ihany koa ho hita ety amin'ny MBC Ivato. Azony rehetra tsidihana ireo trano efa isan-karazany ary maimaim-poana. Dia hariva zany manomboka ny conférence sy ny visite ho an'ny professionnel mihitsy ny androany aloha zany fa manomboka rapitso dia afaka hisokatra ho an'ny daholobe ny salon ny sabotsylady rapitso zany. Nizaniza asaina satria tokony afantatra ny zavatra mitranga momba ny ireo sehatra ireo dia ny mine, ny pétrole ary ny équipementsika. Hita ety an-toerana ihany koa ireo mpampiasa vola vahiny samihafa toy an'Ambatovy, QMM, Croama, British Petroleum, Toliar Sands sy ny sisa. Imbona betsaka amin'ny vaovao sosialy ny tapany faharoa ao anatin'ny actu ao ny dokam-barotra ireto.
hoe ny amin'ny distrika ny Antananarivo-Atsimondrano avy hatrany sika satria niteraka risabe tao ao ny fanesonana ireo mponina eny ambonin'ny fifilohan'ny Sisone izay tsy maintsy ho amboarina. Nitafatafa tamin'ireo mponina teny ambony fifilohan'ny Sisone ary ny ben'ny tanàna ny Soavina Antsimondrano fifampiresahana ny fanazavana mikasika ny tsy maintsy ialan'ireo olona miisa 700 mahery no nateny satria dia amboarina ny ampahany fifiloha izay vaky ka niteraka fahasahiranana ho an'ny mponina. Teny antoerana natrika izany Andrialalana Andriamasy Stefan Rakotomalala. Tsy hiemtra fa tsy maintsy hiroso amin'ny fanalan'ireo olona nonona teny amin'ny fifilohan'ny Sisone ny ben'ny tanàna ny Soavina Antsimondrano. No azavainy Ngarakotarosory Gobert tamin'ireo vahoaka mponina eny sy avy manodidina androany ny antony tsy maintsy analana azy ireo dia ny fanarenana ireo fifiloha vaky. Na izany aza dia tsy maintsy onerana ireo tsy maintsy ho ravana trano. Dia amin'izao fotoana moa dia nanatona andreo tompona raiky tantenako no hoe andao agnotsonjovina ny resaka ara-tsosialy omena fotoana ny olona akoatra ny ireo tena zavatra manahirana izay tsy maintsy hanombohana ny tetikasa fanarenana amin'ny volana Jona dia 20 metatra manodidina ireo tetikasa ireo kosa efa vonona ny famatsiana ho fanonerana ny toerana misy an'ireo olombelona ireo izay mpiaramonina aminay araky ny fampiresahana tamin'ny ministra sy ireo tompona raiky tara teknika rehetra dia ny hoe ao ara fa onerana na dia tsy ara-dalàna raha ny fanorenana an'ireny toerana ireny. 7 izy ao anatin'ilay sita anankitelo satria misy ihany koa akoatra ny teto Tobo Fasika ity dia misy ilay atao hoe Dobonisme vady ary ambany ary dia misy koa ny atao hoe Valavatsimo vaky avokoa ireo fifiloha ireo. Ireo anefa dia raha tsy vita amin'ity taona ity dia mitarika fahantrana lalina ho an'ny vahoaka 3,900 ka mila mandinika tsara isika. Olona 300 ao anatin'ny 20 trano ve dia manahona rahampitahana amin'ny 3,900. Hatramin'izay navakisan'ireo fifiloha ireo indroa taona ny taona 2024 sy 2024 dia voka-dratsy maro no naterany. Ireo tantsaha izay efa ananika ny 900 mponina eny amin'ireo komina 5 manodidina ity fifiloha ity no tena nitona fahaisana tamin'izany. Amanarivony hektara ny tanimbary potika ety aminay. Zany amanarivony hektara zany dia tsara ny manamarika ary azavaina amintsika fa raha-mpamboly anankiray dia mandany 10 mihetsy rehefa mikarakara ny fambolena ireny arakaraka ny tanimbary ananany. Dikan'izay zany dia anarivony tapitisa no very mandritra ny fahavoazana ara-voajanahary ireny. Rahantsika mahafantatra koa ny fahatapahan'ny lalana ka mampalahelo ampahafantarana anareo fa raha mizany kopina pahatosy tanety kely zany dia ny vokatra anana sy reny poireau ngamba raha nilazako azy mampalaza andreny taona reny dia maty avokoa. Tapaka ny lalana tsy afaka mifandray intsony ireo mponina ao anatin'ny komina anankidimy. No tsy evy ny ben'ny tanàna Soavina Antsimondrano androany raha namory ireo vahoakavoakasika ity fanarenana ity fa efa nisy ny taratasy ny fanarana sy vita soni nametrana ireo mponina tena ambony fifiloha hatr'izay ka tsy maintsy ialana izy ireo rehefa misy ny ilana izany. Entra ihany koa Ngarakotarosory Gobert raha niteny fa tsy tokony hororitana na havadika resaka politika ny tetikasa fanarenana fifiloha izay irana amin'ny vonina Eoropeanina. Ankoatra ny fanamboarana ireo ampahana fifiloha 3 vaky ireo dia ho tovonana 1 metatra ny avon'ny fifiloha ary ho velarina 20 metatra ny sakany. Vaovao ny trangam-piarahamonina kosa dia niotsaka ny ampahany totobato teny tsy azo tafa. Totobato mirefy 4 metatra eo ny sakany ary voalaza fa mitondra bizo manana alalina 70 centimetatra eo. Ahina iteradoza ho an'ny mponina manodidina izao fiotsahana izao noho ny fisian'ireo trano mavesatra mifanila amin'ilay totobato. Miantsona eo anivon'ny komina indray fepetra entitra kosa ny mponina ety an-toerana ambaran'izy ireo tsinona fa tsy manana taratasy ara-dalàna ny sinoa ny kitika ilay tany mifanila amin'ity totobato ity ka nahatonga izao fiotsahana izao. Amin'izay pejy sosialy izay hatrany dia efa miroso amin'ny fampiasana angovo azo avoazina isika amin'izao fotoana. Raha ny nambaran'ny tale generaly ny Jirama dia anomboka amin'ny volana May ho avy io ny fametrahana ilay centrale solaire 20 méga eto Antananarivo amin'ny ampahany betsaka ny fahatapahan-jiro eto Andrenivohitra izany raha ny fanazavana voarainy Sonia Andrenirina sy Anjara Kotonorainy Androany. Ankoatra io isy ny fiara-miasa eo amin'ny Jirama sy ny Fokotany manomboka izao. Mbola faritra maro eto Andrenivohitra no hiara-ny fahatapahana amin'izao fotoana raha ireto filazana hita ato amin'ny pejy Facebook ny Jirama ireto. Antony maro no mety mahatonga ny fahatapahana toy ny olana ara-teknika na fanamboarana tsy maintsy atao.
ho voava kosa nefa izay olana izay atoato anomboka amin'ny volana May ho avy izao ny fametrahana ilay centrale solaire 20 mégawatt izay iantoka ny ampafolo ny famatsiana herinaratra eo anivo ny tambazotra iraisana Antananarivo. Tetika asa izay rana amin'ny banky iraisam-pirenena ary ama ny olany fahatapahan-jiro mateti-pitranga eto Antananarivo. Ahafahantsika manavao ireo distribution rehetra Antananarivo ka anova le transfo disjoncteur ny câble rehetrarehetra izay tsy mety izay simba ka tsy tokony ho hisy tsony manomboka ny asa amin'ny mois de mai ireny fahatapahana kely manimba tokoa ny service ary manimba ny asa ataony tsirairay ary izay ny Antananarivo aloha zany fa ny faritra indray betsaka ny tanàna eo amin'ny 45 ville tena lehibe no asinay centrale solaire hybride izay tokony ho vitanay alohan'ny faran'ny taona. Ao anatin'izay fanatsarana ny famatsiana jiro sy rano izay hatrany nisy ny fionana ny arahany tale General ny Jirama sy ireo filoha-pokotany 270 eto Antananarivo renivohitra androany. Ahafantarana ireo olana miseho isaky ny tanàna avy izay iadidiny izy ireo. Tatoato eny Akorodamandravomahely eny dia tapaka foana ny jiro mba manainga Antananarivo zahay amin'ireo tompon'andraikitra mba ampidirinareo haingaikaingana io rano io mba hisokafa ny CSBD-sika io. Ny fianakavianay kosa rehefa ambany fokotany na ny distrik no manao fangatahana mba prioriser ataoko fa zahay tena sy tena ny Isan'ny tapaka taorian'ity fionan'ity fa isy ny fiara-miasa manomboka izao eo amin'ny Jirama sy ireo filoha-pokotany. Ka manomboka izao ny fiara-miasa dia hoisy zany karazana fandaminana vaovao ahafahan'ny chef fokotany miresaka aminay en temps réel dia ahafahanay koa zany manafoy ny intervention mahana ny olana miseho any amin'ny tanànatsika izay tany. Raha ny mikasika ny fampidirana jiro sy rano izay mbola tsy vita dia nambarany tale General ny Jirama androany fa ho vitaina amin'ny ity taona ity avokoa izany. Fa isan'ny trangam-piarahamonina nahoraka ihany koa ny fisina mpitandro filaminana izay nandratra tovolahy tamin'ny efa ty herinandro ity. Ny aiky ny adisony ilay lehilahy voalaza fa nandratra tovolahy 12 taona nandritra ny fisihana taxi be teny Ampefilo no amafisiny tao anatin'ny fanazavany ihany koa fa tsy polisy misotro ronono ny tenany. Mangataka fonana manoloana le zaza sy ny ray aman-dreniny no fisiny ny fifandomana teny fiandrasana bus 182 teny Ampefilo ka niteraka fahavoazana ho an'le zaza. Miala tsiny tokoa ho an'ny polisy firenena izay lazan'ny olona fa hoe polisy retraité ako amin'ny Facebook. Miala tsiny zany fa tsy polisy nationale zany no tenao. Miala tsiny koa amin'ny fanindrikendrehan'le Facebook an'le zaza izay ny ara-pahavoazana fa tsy mpangaro posy zany io zaza io. Vao ny trangam-piarahamonina koa no nalaza tany Frantsa tany satria ny fiandohan'ity volanyity no nisy teratany malagasy nanakenda ny zanany mirahavavy ary ny ankizany ny tenany. Ny ankizy eloko izay mihitsy ny tenany taorian'ny fanadiadiana natao azy notazoma omaly natao andro maso ny tenany arak'izany ny iray volana aprily teo ratsahivona no nitrangany tsy loza ity fanadiadiana vetrany. La maison où s'est noué le drame se trouve au lieu dit la Tuilerie. Raha toka tsy fantatra mazava ny nahafatesana mirahavavy, fantatra kosa izao fa nokendainy reniny teo ampandrina izy ireo ny voalohan'ny volana aprily lasa teo. Zazavavy kely 7 taona sy 4 taona nokendaina renim-pianakaviana teratany malagasy. Nilaza ampahibe masimantsy ny tenany fa izy no namono azy ireo. Manoloana izany dia ny tanana natao andromaso ity renim-pianakaviana ity nanomboka omaly alakamisy. No hazavainy fa teo faty izy ary ity no faty araka amin'ny ihany koa ireto zana mirahavavy ireto antony nanakendany azy. Rehefa avy nanakenda ireo zanandroa ireo izy ratsahivona dia nikasany andoro ny trano fonenany ihany koa. Tonga nefa ny sampana mpamono afo ary tsy mady tao ny tenany. Tsy fantatra hatreto hoe taiza ny irain'izy mirahavavy tamin'ny fotoana nitrangany loza. Tsy nanome fanazavana mikasika izay raha teo ny tompony andraikitra hatreto. Miandry ny fitsarana ity renim-pianakaviana teratany malagasy ity kosa vao fantatra ny sazy ahazo azy.
fa mbola ao anatin'ny fisaonana tanteraka ny ao Algérie amin'izao fotoana izao. Tamin'ity androany ity dia nikarakara vavaka nomezam-boninahitra ny fanahin'ireo ny arambona vokatry ny fianjerana fiaramanidina ny alarobia lasa teo izy ireo. Tout un pays en deuil après la pire catastrophe de fito amby dimampolo sy roanjato ratsahivina ireo olona maty vokatry ny loza-pifamoivoizana anabakabaka niseho tao Algérie ny alarobia lasa teo. Izy ireo izay miara-mila avokoa nanolotra vavaka ho azy ireo androany ny mponina tao Algère. Voatery najanona avokoa araka izany ireo hetsika rehetra tao an-toerana. Tena enjany ny loza iny miara-ory amin'ireo fianakaviana tanteraka izahay. Engene mba ho tonga any am-paradisa ny fanahin'izy ireo. Mino izahay fa tsy very mintsony ny taky Les premières funérailles ont eu lieu tao Bofarika no nanatanterana ny fandevenana ny Ramzi Arbaou. 17 taona iray tamin'ireo olona ny arambona. Izy aloha no fantatra tare taoriany ny fahamaizana. Mbola mezaka mahafantatra ny mombamomban'ireo vata mangatsiaka kosa ny tompona andraikitra hatramin'izao. Ankoatra izay dia mitohy ihany koa ny fanadiadiana na tonga ity loza-pifamoivoizana anabakabaka ity. L'un d'entre eux a rapporté qu'une aile de misy fanadina dokavarotra roa arahantsika ny voalohany amin'izany ny fandefasana horonan-tsary. Fankalazana ny fahadimapolo taona ny FTD na ny fikambanan'ny teraky Dadanaivo imery tsy afindra iarahana amin'ny scoop digital dia isy ny projection gisa mainty faharoa ao amin'ny salle Sainte Famille Mahamasina Jean Pitso Sabotsy araka ity fanazavana ity. Ela tokoa ny andrasantsika n'izany hoe horonan-tsary gisa mainty andiany faharoa izany. Ho fankalazana ny fahadimapolo taona ny FTD na ny fikambanana teraky Dadanaivo nimery tsy afindra dia aza iarahana amin'ny scoop digital dia fifaliana ho anay manolotra anao ny diffusion ny gisa mainty andiany faharoa na ny gisa mainty 2 izany. Horonan-tsary mahatsikaiky izy ity natao an'ny fianakaviana iray manontolo na ny ankizy madinika na enina ny nahazo azo taona ary dia andeha araka hijery an'izany ary sika izany gisa mainty andiany faharoa izany ao amin'ny salle ny amphian'ny Sainte Famille. Sainte Famille izay mazava be hitantsika eo Mahamasina eo izay mora dia mora ny tapakilo. Raha ny tapakilo ahafahanao mijery ny gisa mainty ny Sabotsy raha ampitso izany dia amin'ny sandany 5,000 ariary. Ny hijerevantsika ilay gisa mainty andiany faharoa kosa indray dia amin'ny 10 ora sasany, amin'ny 2 ora ary amin'ny 4 ora. Tsy anenina isika raha ohatra ka tonga hijery ny gisa mainty andiany faharoa satria dia fialamboly ho azo ny fahafinaretana ihany koa azo fahafinaretana avokoa isika rehetrarehetra. Raha mila fanazavana fanampinao dia azonao atao tsara ny miantso ny 034 48 209 51 na ihany koa manantona mivantana ety amin'ny Sainte Famille Mahamasina manjifa ny tapakila tontolo andro ny Sabotsy 14 ny volana Aprily. Izany hoe eo akaiky ny guichet automatique ny BOA dia mivarotra tapakila eo izay manomboka ny Sabotsy tontolo raha ohatra ka hijery an'ilay gisa mainty andiany faharoa isika. Fa manao fihenam-bidy-goavana amin'ireo entana marobe hita ao amin'ny boutique éphémère etsy Ankorondrano sy Analakely. Ndao arahana avy hatrany ato anatin'ity fanadiadiana ity. Ho fanomezana fafapony mpanjifa dia manao fihenam-bidy-goavana amin'ireo entana marobe hita ato aminy ny boutique éphémère manomboka izao. Amin'izao fotoana izao zay dia mikarakara événement coup de balai. Coup de balai io dia resaka fampidinana fin de série na fampidinana ny vidiny entana. Kojakoja maro isan-karazany ao an-tokantrano toy ny fanaka, fandriana ary haingon-trano maro azo isafidianana no hita ato amin'ny boutique éphémère izay miavaka amin'ny hatsarany sy ny kalitaony. Fihenam-bidy raha ohatra hoe maka ohatra anankiray zao za ohatra hoe maka alaintsika amin'ny zavatra farany kely indrindra amin'ny prix-any misy zavatra na 27 000 ariary atao aminay dia moins 40%. Raha moins 40% zany izy dia tena mio efa tsy 27 sontsony fa lasa indray le 2 amin'ny fotoana iny. Ny tena mampiavaka ny vokatra anay izy aloha tsisy maro dia izy vita frantsay. Izany hoe izy tsy vita sinoa aloha fa vita frantsay. Izany vita frantsay izany dia anisan'ny zavatra mafy izany sady zavatra unique. Tsara ny mampatsiahy fa samy ahitana izay fihenam-bidy izay avokoa na ny boutique éphémère ety Ankorondrano na ny eny Analakely.
dia hitantsika eo a meuble karazana meuble rehetra hitantsika eo a ny déco izany afaka misafidytsika ny fandriana ohatra une place de place ny gigone izay mitovy ny style ny superposé fa izy hafakely zay zao afaka jerevantsika koa zay ny salon zay manana karazany maro izany hoe ny kipitsopitso maro isan-karazany manana izay fa raha ohatra voninareo dia tonga fa maro. Ankoatra izay dia tsara ihany koa ny mampafantatra antsika mpanjifa fa manana tolotra manokana amin'ny fanamorana ny fandoavam-bola ny boutique éphémère na ilay antsoina hoe facilité de paiement. marefatra minitra amin'ny valora alina izao tapitra ny tapany voalohany hiditra amin'ny tapany faharoa indraytsika izay ireto no miandrinao ho amin'izany. Mianatra ny dia latino izay no andrana ataony rojoravaka ao anatin'ny zanam-pandahatra na atokty androany. Fikarakarana omelette lehibe ao frantsa no entina aminao anatin'ny hafakely. Ny tokony hitazona ny zaza raha tojo fisarana ny ray aman-dreny io indray no nanontaniana ireo olona sendra ny fandraisam-peo ny LEJD. Ireo rehetra ireo ary no mbola miandry anao anatin'izay tapany faharoa izay hiarahanao amin'ny andry lalaina sy razao. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.